zany dia solointsika efitrano madio. Efa niresaka tamin'ny directeur ihany aho teo ary efa nifandamina hoe raha misy penina ilainy dia alefa ato amin'ny biraony dia mandefa penina ihany koa ary antsoina haingana dia iretsy trano anaovana iretsy. Ny zava-misy koa ato anatin'ny Drain Atsinanana dia isaorana moa ireo mpiara-miombon'antoka amintsika sy ny fitondram-panjakana satria efa maro dia maro tokoa ny fotodrafitrasa namboarintsika, anisan'izany moa ny fanavaozana ireo birao rehetra rehetra na ny Drain izany na ny Cisco. Iarahantsika mahalala moa izany fa efa vita soamantsara izao ny Cisco Toamasina voalohany. Cisco Toamasina faharoa, ny any Brickaville, ny any Vatomandry, ny any Mahanoro ary ny any Drain Atsinanana. Ny birao izay, ny any Marolambo sy Manampotsy koa izany noho ny zava-misy amin'ny resaka lalana dia somary mihemotra kely ny fahavitany fa tsy ho avy teo dia ho vita koa ny any Manampotsy torak'izany koa ny any Marolambo. Izay izany ny resaka bureau izay iarahantsika miara-miasa amin'ny zareo Union Européenne izay anatin'ny hoe projet Pasoba. Torak'izany koa ny fiaraha-miasantsika amin'ny JICA amin'ny fanaovana ny 88 salle de classe ary misy bureau vitsivitsy miaraka amina magasin sy ny mobilier. Tsara marihina fa misy phase anankiroa le izy. Ny phase voalohany izany izao dia manomboka amin'ny faran'ny volana janvier io dia efa manao ny réception provisoire, izany hoe efa vita toy ny any Vatomandry izany dia efa vita tanteraka izany ny fotodrafitrasa, ny sasany moa any février, ny farany tara indrindra dia amin'ny avril. Ary nanomboka tamin'ity janvier ity koa dia efa nanomboka koa izany ny phase faharoa. Ny tena nahazo azy maro moa izany dia ny Cisco Toamasina voalohany, izany hoe eo amin'ny EPP dimy eo izany nahazo eto anatin'ny Toamasina voalohany sy ny Toamasina faharoa koa moa torak'izany. Ka isaorana ny mpiara-miombon'antoka antsika satria atsy ho atsy izany isika dia hitokana ny zava-bita rehetrarehetra ireny ity. Anisan'izany moa ity birao ity izay tokanana tsy ho ela, ny biraon'ny Drain sy ny biraon'ny Cisco ato anatin'ny Drain hatrany. Tena marina tokoa raha ny faritra atsinanana, ny Drain atsinanana no asiana resaka dia. Somary nandalo rahona ihany tato ho ato. Tao moa nandalovan'ny aretina pesta dia lasa nianatra ny mpianatra ary vao haingana dia haingana koa nandalovan'ny cyclone Ava dia tsy nianatra koa ny mpianatra. Na izany na izany anefa dia tsy miraviravy tanana izahay ato amin'ny sehatry ny fanabeazana. Noraisina daholo izay mety paikady rehetra rehetra ahafahana manatsara sy mahatratra ny tanjona izay efa napetraka ho fanatsarana ny bokim-panadinana amin'ity taona ity. Isaorana isaorana be dia be moa ny Minisitera foibe izay efa nandray fanapahan-kevitra amin'ny nanakisahana ny datin'ny fanadinana. Izany hoe ahafahanay izany mametrapetraka ny paikady rehetra rehetra amin'ny fanatsarana ny vokatra afa-tsy ny hoe ny cours de rattrapage ary koa ahafahan'ireo classes d'examen tena manomana tena tsara hiatrika ny fanadinana. Ho an'ny primaire moa izany dia tsy mitsahatra isan'andro isan'andro, isaky ny 3 volana dia misy foana ny hoe JP, journée pédagogique, izay ahafahan'ireo mpampianatra mizara traikefa sy mijery ny paikady rehetrarehetra mba ho hanatsarana ny lafiny fanabeazana. Izany hoe mandeha tsara izany ny resaka encadrement, torak'izany koa ny any amin'ny CEG sy ny lycée, misy ny atao hoe REP ho an'ny lycée, réunion an'ireo réunion pédagogique izay ataon'ireo mpampianatra mitovy taranja, torak'izany koa ny amin'ny EPP. Matoky aho fa.